Tourajoel afana andiany any Frantsa. Fa tapahanjiro sy fiakarany vidin'entana tsy mahatsapy izany fivoarana izany ny vahoaka. Etsika mifandraika amin'ny sosialim-bahoaka ataon'ny mpitondra ambanin-javatra. Mankasitraka anao hatrany manaraka ny fahitalavitry ny MBS amin'izao alina izao tonga soa anatin'ny pejy ny fampahalalam-baovao manolotra ny araba ary tomboky lahy sy tomboky vavy. Anomboantsika ny vaovao ary amin'izao alina izao dia saika ny koropaka avokoa ny olona ho an'ny androany makasika indrindra ny mety ho toetry ny andro satria somary nanerikerika sy nangatsiaka ny andro io maraina io nahitana fidinany mihitsy aza ny maripana tao anatin'ny 3 andro izay ary narahana herika mihitsy araky ny hitantsika io maraina io. Mbola anatin'ny vanim-potoana ny ririnina tsara isika amin'izao raha ny nambara ny mpamantatra ny mety ho toetry ny andro dia tsy ampasapity ho arahantsika ary ny fanady adiny eo amin'ny sary sy rindrany sary ny Mathieu Prince. Ny ovaova tanteraka ny toetrandro eto Madagasikara indrindra teto afovoan-tany herinandro izay. Miakatra ambony mihoatra ny tokony ho izy ny maripana saingy mangatsiaka tampoka sy manerika kosa 3 andro izao. Anomboka hiakatra ny maripana raha mpitso ary hiditra tsikelikely amin'ny vanim-potoana mafana. Amin'ny ankapobeny zany mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny ririnitsika. Misy nafana tokoa natratratrany amin'ny 9 degré ny maripana zany hoe ambony tokony ho izy mihitsy zay zany raha amin'ny vanim-potoana misy ankehitriny fa taorinan'izay dia amin'ny maha-vanim-potoana ririnina zay nisy indray ny ataontsika hoe anticyclone moa zany ny fiantsoana azy eto izay somary natanjatanjaka indray izy namafy rivotra nangatsika taty amin'ny tany Madagasikara dia nitondra indray ny herinandro sy ny orana tany amin'ny morotsiraka ary nampidina ny maripana. Mbola nitoy izay tahatra amin'ity andro androany fa manomboka ny rapiso indray na ny tolakandro an'io ihany moa zany dia efa atsapana an'izay satria dia tombanana miverina miakatra kely indray zany izay maripana izay ary mihoatra ny tokony ho izy amin'ny vanim-potoana misy atsika ihany koa mety tonga hatrany amin'ny 9 degré indray izay. Ny fahasimbany tontolo iainana no lasa mamaritra ny toetry ny andro eto Madagasikara satria dia na dia mbola anaty ny vanim-potoana ny ririnina azy isika dia misy fotoana tafiakatra ambony be ny maripana. Ny taona 70 nanomboka ny pakata amin'ny Madagasikara ny fahasimbany tontolo iainana teo amin'ny toetry ny andro. Ny fiakarany hafanana sy ny fahavijiny rotsagorana ary ny amafin'ny rivo-doza nanomboka ny taona 470 saika mihoatra ny 510 kilometatra isan'ora. Ny lafiny ara sosialy dia tsy misy vahaolana maharitra tsapany vahoaka aloha hatreto makasika indrindra ny fanajarana ny sosialy toy ny fijerena ny vizim-piainana ohatra ny fahatapahany jiro sy ny rano matetika eo ihany koa. Betsaka araka izany ny ezaka miandry ny minisitra vaovao. Rahantsika ary ny fanadihadiany Ravirazafy Mahenina sy Tokatra Marlahy. Niverina indray ny délestage na ny fahatapahan-jiro matetika teto an-drenivohitra sy ny manodidina tato ato. Anisareo mitaraina moa ny mponina mpampiasa izany herinaratra ny jirama izany ireo mpiasa tena indrindrindrindra ny anaty tambazotra tserasera ihany koa dia maneho hevitra ireo olona izay mahatsiaro sahirana tanteraka amin'izay fahatapahan-jiro saika isan'andro izay. Hatreto izany dia mbola tsy hita aloha izay fanapahan-kevitra sy fipetrany fitondram-panjakana hamana ny olona amin'izay resaka fahatapahan-jiro izay sy anamorana ny fiainam-bahoaka ankoatra ny hoe fahalafosan'ny vidin'entana dia eo ihany koa izany fahatapahan-jiro izay tsy maintsy iainana isan'andro. Ny minisitra vaovao moa izay nandray ny toerany izay misahana ny angovo dia tsy mbola naneho hevitra ihany koa mahakasika ny fomba hitantanana ity orinasa ity dia izay andrasany rehetra ihany koa ny vokatra avy amin'izany minisitra vaovao izany. Tamin'ny azoan zao nanomboka tamin'ny 4 ny tapaka tsy miverina raha tsy alahady hariva tamin'ny 5 sasany dia omaly alatsinainy indray nanomboka tamin'ny 5 sasany teo dia tsy miverina raha tsy tamin'ny 7. Fijaliana be ny ana io moa dia efa tsy oziny olona fa tena efa tsisy hevitra trony mihitsy ty. Misy foana ka tamin'ny lady zao vao nisy dia mahalay hariva nisy mahateo amin'ny adiny indray eo indraindray ary ny anay nisy 3 andro tapaka dia miantso jirama fa impiry izay vao tonga ny jirama nefa ny fanjiro misony tena mijaly misy mitaiza kely mampiasa labzy izay lafy be posy. Manomboka eo any amin'ny 5 eo zany dia manomboka tapatapaka ny jiro nefa izay tena misy fiantraikany an'ilay fiompiana satria izay manao ferme manao poulet indraindray
tapaka fefakadiny dia zay indray vao mandeha dia mandeha kely indray dia tapaka dia mandeha kely indray dia tapaka. Akoatrany amin'ny jirama zany zao zay mbola malany eo amin'ny 100 000 eo miaraka amin'ny labzy amin'ilay ampiasaina amin'ilay atsefatsefany kely reny. Sy matiatiko aloha zany hoe kely mivola miditra zany rehefa tapaka ny jiro dia mitonga dia tsy miasa fa tonga dia mijanona. Za zao manety ato misy mpanao moto zao mila jiro rehetra izay mandeha daholo lasa simba be ny asa zany raha tsisy jiro. Maloana ny fiakaran'ny vidim-piainana kosa tsy fahaizana mitantana fanjakana sy tsy fahaizana mihitsy injara asa tokony atao no mahatonga izany ho ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Zany hoe ny volantsika kosa sady tsy misy lanjany ny zavatra afarana. Zavatra anankiroa zany tena mahasatra ny vidim-piainana sady ambola sy ny fiakarany any amin'ny tsena iraisam-pirenena. Donc tokony manana politika mazava momba ny vola ny fanjakana mba ahafana mamey an'ilay volantsika mba tsy ho vola porta. Ny momba ny resaka vary indray tokony atao zay atafiakatra n'ireo vokatra amin'ny lentika any ambanivohitra any. Mila zavatra tsapa mivantana amin'izay zany zao ny vahoaka satria efa miaritra tsy tafoatra loatra. Asa vetrany fa tsikabary no andrasan'ny vahoaka malagasy amin'ireo olom-boatendry vaovao mitombo isan'andro ny fahoriam-bahoaka toy ny ataon'ny fanjakana mba maso tsy hita. Sasatra ny miarina kosa amin'izao ny orinasa mpanjakana Air Madagascar indrindra tao anatin'ny krizin'ny Covid-19. Sosikevitra moa no arosy ny pahay toe-karena saingy miankina kosa amin'ny fahavonona ny mpitondra fanjakana ny anifizanina aty. Ravirazafi mahenina sy tokra marla ajany. Matsikelikely ny orinasa mpanjakana Air Madagascar amin'izao tsy tafarina na teo aza ny fanampinara-bola sy fanovana ireo mpitantana eo anivon'ity orinasa ity. Mazava ny ampahay toe-karena fa mila ovaina fomba fitantanana. Orinasa mpanjakana io zany noho izany dia tokony zany ny torohevitra dia ny fanalana sy ny hoe tsy fanekena intsony ny fomba fitantanana izay mamofady zany izay natao hatramin'izay na ny fomba fifampitondrany mpiasa ao anatin'izany kompania izany ary indrindra ny famerana ny hoe fahafahan'ny fitondrana mitsabaka zany ny an'io le kompania io. Fanaizana zany aza nefa araka ny efa nambara dia ny fisian'ireny pandemia ireny dia fomba anankiray tena ametrahany ny fitondrana mihitsy ny hoe redressement izay tokony atao zany amin'izy io mihoatra ny kompania vahiny izay efa te azo azy koa zany. Etsy andaniny miankina amin'ny fahavonona fanjakana malagasy ihany anefa ny amelony indray ny lazan'ity kompania mpitaterana ity na tsy. Ny fitondrana no tokony mandray fanapahan-kevitra ny amin'ny fanaovan'ny lahara-pahamehana na tsy satria tsy any amin'ny hoe afaka mividy fiaramanidina sa tsy afaka mividy fiaramanidina ny isika eto Madagasikara amin'ny maha hoe kompania mpanjakana ny fividianana amin'ilay tsena zany amin'izao fotoana izao satria vao manomboka koa zany izao ny tsena eo amin'io le sehatry ny fitaterana nabakabaka io ka anjarantsika ny mitondra n'izay fahasahiana izay raha toa ka tena ho lahara-pahamehana izy. Orinasa mpanjakana iray manana petraboly eo anivon'ny orinasa Air Madagascar ihany koa ny CNAPS samy volam-bahoaka no miasa eo ity pahay toe-karena ity saingy mila hitany rehetra ny mangarahara amin'izany fampiasam-bola izany toy ny hoe nahitana vahaolana toy ny ahoana sy nampiasaina tamin'ny fomba inona ka tafarina tokoa ve ny Air Madagascar. Tonga manao fitsidihana eto Madagasikara ny taleparitry ny programa iraisam-pirenena momba ny sakafo na ny bamma sy ny taleny vonjitaitra eo anivon'ny fikambanana iraisam-pirenena. Misy ny fiaonana nataon'izy ireo tamin'ny mpikambana amin'ireo firenena mikambana eto amintsika mialoha ny anombohany ny fidinana ifotony any amin'ny faritra Atsimon'Nosy iny. Ny pejy ny fampianarana dia nanao fitokonana sy nidina andalam-be ny mpampianatra mitsara ny taratasy-panadinana bakalorea ao any androany. Antony no nisy mbola ananifana ny karaman'izy ireo tamin'ny taondasy. Noho izany dia nahaton'izy ireo araka izany sy ny fitsarana izay taratasy-panadinana izay mandra-pisy indray ny vahaolana.
eo amin'ny pejy fahasalamana dia olona manodidina ny 700 mahery no efa nahavita ny vaksiny Janssen teo anivon'ny CHUB Felatanana. Mbola mitoetra ny fanatanterahana izany ka isanandro manomboka amin'ny 8:30 maraina hatramin'ny 4:00 no mandray tanana ireo olona te hanao izany vaksiny izany ity ivon-toeram-pitsaboana ity. Raha ny vaovao dia ireo mpianatra any fianarana any ivelany sy ireo amonjy asa atao laharam-pahamehana. Isokatra amin'ny herinandro avy izao kosa ny fisoratana anarana ho an'ireo hanao vaksiny any amin'ny CSB eto amintsika ka ireo zokiolona no atao laharam-pahamehana amin'izany. Fa mampiakapeo ireo mpanjifa amin'izao amin'ny fomba fiasan'ny taxi be sasany eto an-drenivohitra. Mbola tsy maty akory mantsy ny masoandro dia efa misy amin'izy ireo no efa tsy miasa intsony ary miodana andalana ny akamarony. Filaharana lavareny anatin'ny fitantainana hatrany araka izany no iaina ny mpandeha raha vao manomboka ariva ny andro. Nanao fanadihadiana makasika izay moa Zavandriamahefa sy Tahiriny Aina. Ya amin'ny 10:00 izao fotoana nandehananay tetỳ amin'ny terminus mizotra zay izany hoe ireo taxi be mizotra makany amin'ny Aogositra alakamisy apitatafika Fenorivo Cura iny. Araka izao hitantsika amin'ny sary ato aoriana zao dia maro be ireo olona milahatra izay taxi be miazo amin'ny lalam-pirenena voalohany iny izay. Antony maro no mety mahatonga izay hoe filaharana be izay ireo mpandeha sendranay androany. Eo ny fisian'ny embouteillage izany hoe ny fitohanan'ny fiara ao Aogositra amin'izao ora sy fotoana izao fa eo ihany koa ny tsy fisian'ireo taxi be rehefa hariva taka izao. Eo rahantsika ny resadresaka ny fanaovana sy ny fitarainana nataon'ireo mpandeha ireo tamin'ity androany. Ohatr'izao foana ny ainany eto isanandro nefa dia tsy haiko hoe misy ilay permanence dia milahatra ery ilay permanence dia ny vahoaka mijaly ohatr'izao foana. Izay zao raha tokony amin'ny 10 raha amin'ny 9 zao zay tsy haiko izao amin'ny 4 efa amin'ny 10 zao mbola eto. Tokony efa akaiky tonga ny an-trano zao zay amin'ny 10 izany. Manao mampijalijaly ihany fa ohatrany tsy fomba confinement zao nefa lasa misy an'izao nefa mbola tsy fahavaratra koa ny andro. Hatramin'izay confinement tsy dia mpanao an'izao fa izao lasa ohatrany biby lava misy fily metona vao mahazo bisy. Misy fiantraikany tena taraiky mihitsy raha miala amin'ny telo izy maizina vao miditra ny an-trano. Mbola tsy miditra izao mpianatra fa rehefa miditra izao mpianatra mety ho fiantraikany be noho izao. Ariva be zay vao tonga any an-trano ohatra hoe mazava izao tonga dia tsy maintsy maizina foana mba tonga any an-trano zay vao hanao ny zavatra rehetra tokony atao any an-trano nefa ny raha mba bien organisé zao ilay izy. Io zany tokony hoe miankina amin'ilay coopérative mihitsy ilay président le coopérative hoe tokony atokana le zao tokony atokana fa mitambatra be ilay izy dia ohatr'izao foana moa le any ambany any koa zany tokony mba mijery hoe alamina le izy fa mijaly le avy aty ambony. Zany zao no fiantraikany raha ny zavatra tokony ho alamina any an-trano zao lasa taraiky daholo amin'ilay lany eto amin'ny fotoana. Efa adiny ray latsaka zao zay ny fitaintainana ny arahany any amin'ny party misy anay aloha zany tsy atahorana le hoe le eto any raha tratra alina eto no atahorana misy manindaka eto raha diso alina loatra tratra eto. Raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra sy ireo mpandamy mety an-toerana moa dia maro ny taxi be asaingy noho ny fisian'ny fitohanan'ny fiara maharitra ny amin'ireo lalana andehanan'ny fiara no tena antony mahatonga ity filaharana taxi be lavareny ity. Fotoana firavan'ny mpiasa raha teo ny ora taka izao ka tsy maraka ny fiara hoy izy ireo. Tsy neto amin'ny fiantsoana ny zotra ze eto Anosiana nefa no misedra izao isaky ny tonga ny ariva sy ny fotoana firavan'ny mpiasa fa saika ahitana toy izao avokoa ny terminus eto an-drenivohitra. Eo amin'ny trangam-piarahamonina vaovao tapatapany dia raim-pianakaviana iray no namony ainy sy teny amin'ny lalam-pirenena fahafito iny teo Sambaina tamin'ny alatsinainy lasa teo. Araka ny loharanom-baovao dia mamo ity rangahy ity ka najano ny taxi brosy nandehanany tamin'ny lalana iny. Hatreto tsy mbola fantatra mazava izay zavaniseho tao anatin'ilay taxi brosy izay nanohy ny lalany avy hatrany. Rehefa avy nampidina ity mpandeha ity tsy natsiaro teny io rangahy io raha ny voalaza hatrany ka nalainy lehibe ny fokotany. 5 tapitra ny ainy rehefa nigadona ny ariva. Efa nofonosana lamba ny vatana mangatsikany tamin'ny fotoana nahatongava ny mpitandro ny filaminana nijery ny zavanisy. Nalevina tao amin'ny fasambahiny tao Ambohibary ny razana mialonina ka ny fianakaviany ity namony ainy avy any Ambatofotsy avy any Antanifotsy. Tsy mbola nametraka fitoriana moa ny avany maty fa mbola sahirana tamin'ny fikarakarana ny razana.
eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena kosa indray ny roapolo hatramin'ny fahasivy-roapolo ny volana aogositra ho avy izao dia ho tanterahina ny lalao iadina izay ho tompon-daka ny ligue na ny ligue des champions eo amin'ny taranja baolina kitra division faharoa fifaninanana entina amaritana izay kluba ho afaka andray anjara amin'ny taompilalavana manaraka fa ihany koa entina ampivelarana ny baolina kitra amin'ny lafivalony nosy no ahafahan'ireo teknisiana ao amin'ny fédération malagasy ny baolina kitra mamaritra sady ireo tanora mana-talenta raha ny fantasy moa dia kluba 4 avy amin'ny ligue paritra 2 no andray anjara amin'izany ka toerana 4 no anaovana ny lalao dia any Antsiranana, Mahajanga, Toamasina ary Toliara. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena dia raha efa samy resy lahatra ny ankamaroan'ny firenena fa ny fanaovam-baky sy ny rerianty no vahaolana iadina amin'ny valanaretina mandringana maneran-tany ity dia nitondra ny fanentanana amin'ny tokony irosy ny olon-drehetra tsy ankanavaka amin'ny fanaovana izany ihany koa ny Papa François ny Androany. Ny alirarinombana sy Manora Andriamalala. Fiatsika maneho fitiavana ny fanaovam-baky sy ny fanefitry ny valanaretina Covid-19 hoy ny nambaran'ny Papa François Androany tao amin'ny afatra tamin'ny alalan'ny horonan-tsary nataon'ny fikambanana Amerikanina iray. Ity olo-mason'ny mpino katolika ity izay nitondra ny anjara birikiny tamin'ny fanentanana ireo mpino sy ireo olon-drehetra tsy ankanavaka iroso amin'izay fanaovam-baky sy izay. No amafiziny fa irery-any no lalatokana ahafahana mandresy amin'ny ady amin'ity valanaretina ity raha amiray ina sy miara-mifandrimbona ny rehetra. Noho ny fahasoavan'Andriamanitra sy noho ny asa nataon'ireo olona maro dia manana vaksiny isika ahafahana miaro amin'ny coronavirus hoy hatrany ny voalazan'ity olo-masina ity. Nambarany hatrany fa hifitany amin'ireo firenena mandroso ny vaksiny saingy ny ahasy ny tsy fahatokisana no mahatonga ireo olona andaha amin'ny fanaovana izany. Ny vaksiny dia fomba tsotra nefa mahomby amin'ny fampiroboroboana ny sohiraisana sy fampikarakarana indrindra ho an'ireo olona tena marefo. Mivavaka amin'Andriamanitra mba samy mitondra ny anjara birikiny sy fiatsika kely maneho fitiavana ny tsirairay. Hoy ny Papa François namarana ny teniny tao amin'ny afatra tamin'ny horonan-tsary. Raha tsy ahivina, tamin'ny volana Martsa teo ny Papa Ray Masina no nanao vaksiny fanefitry ny Covid-19 ary nilaza izy tamin'izany fotoana izany fa adidy sy etika no nirosony tamin'ny fanaovana ity vaksiny ity. Izany amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany isika dia mbola mitoetra amin'ny omaly ny fikarohana ny olona voatsindry ny fototra-fitrasa rava tany Haïti vokatry ny fisiana orohorontany mahery vaika niseo tany an-toerana tamin'ny sabotsy lasa teo efa manodidina ny 2 arivo moa ny namony ainy hatramin'ny omaly talata arivo manampitrotraka amin'izao ihany koa ny fisiana andro ratsy any an-toerana. Ny alirarinombana sy Manora Andriamalala hatrany. Mavesatra dia mavesatra ny isa. Raha mbola manodidina ny 500 teo ny isan'ireo olona maty vokatry ny horohorontany-goavana niseho tany aty tamin'ny alatsinainy ariva lasa teo, fantatra fa efa tafakatra tsy latsaky ny 2,700 ireo olona namony ainy vokatry ity loza voajanahary ity omaly talata ariva. Efa manodidina ny 707 kosa ireo olona naratra vokatry izany. Maro ny fototra-fitrasa simba ka ponina maro ihany koa no tsy manan-kialovana. Raha mbola tsy afaka koa ny takatrana velany ity horohorontany mirefy fito faingororitriteur ity, efa manambana any aty indray ny tondra-dranogoavana vokatry ny tafiotra mahery vaika araha inora mikijana an-toerana amin'izao fotoana izao. Ao amin'ny tanàna ny Kayasa manokana izao dia ponina mahery ny 200 no manangana toeram-ponenana eo ambany rivotra mifovo sy ora mikija eo amin'ny kianja fanaovam-baolina iray izay efa tondraky ny rano araka ny nambarany tompon'andraikitra mpiaro ireo sivily ao amin'ity firenena ity. Manoloana ity loza ity dia toerana maro ihany koa no mijaly amin'ny resaka rano ka anisan'izany any Pestel. Fantatra fa vaksiny tresaka avokoa ireo siterna fitoeran-drano 700 ao amin'ity tanàna ity. Ankoatra ny vona mahazo any ity dia ina mafy ihany koa ny toe-pahasalaman'ireo olona any an-toerana vokatry izay tsy fisian-drano izay. Firenena maro toa ny Etazonia no efa nanolo-tanana any aty eo amin'ny lafiny ara-tsakafo sy ara-pitsaboana no ivony io. Manoloana ny fahavoazana mahazo any ity firenena ity dia nanambara ihany koa ny Prime Ministre Ariel Henry fa natao anaty amehana ara-pahasalamana mandritra ny iray volana ireo departemanta efatra voakasika mafy tamin'ity loza voajanahary ity. Araka ny tombatomban'ny UNICEF omaly talata ihany dia olona iray faingoroa tapitrisa izay ahitana ankizy efatra alina sy 10 no tratran'ny krizy vokatry ireo loza voajanahary miseho any aty ireo. Tandindomindoza tanteraka noho izany ity firenena ity amin'izao fotoana izao.
Mbola raharaha enjana ny fandaminana ny raharaha anatiny momba ity governemanta vaovao izay nijoro ny alahady 10 volana aogositra lasa teo. Zary lasa niteraka resabe ny momba ireo minisitra sasantsasany. Asinandria Malala, Manorandria Malala. Tratry ny ampamoaka sy ny tsikera maro samihafa ireo minisitra maromaro ao anatin'ny tambajotra tserasera. Minisitra efatra no tena voatontona matetika ka hiara ny fitsaram-bahoaka ao amin'ny aterineto. Isan'izany ny ministry ny arena kibon-tany sy ny loharano strategjika Andriamatoa Brice Randrenasolo. Tsy ny andrela fa dia niparitaka tao anatin'ny tambajotra tserasera ireo karazana ampamoaka momba ity ministra ity. Voaroroy amin'ny resaka fanodikodinam-bola sy fisolokina montenany any ivelany. Araka ireo vaovao samihafa iteny anivo ny tambajotra tserasera. Ny alatsinainy 12 aogositra tamin'ny 3 ora tolakandro teo moa ny famindram-pahefana teo aminy sy ministra teo aloha Andriamatoa Fidiniavo Ravokatra. Ity farany moa dia niverina miandraikitra ny fampandehanana indray ny ministera taorian'ny baiko avy amin'ny Flo Andrajoel izay any Afrika. Ny Prime Ministra mihitsy no nanome baiko raha ny vaovao voaray. Ministra faharoa ny sedra izany fitsaram-bahoaka izany ankoa ny ministra mponina sy ny fiahina ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy. Nisy nanaparitaka tany anatin'ny tambajotra tserasera ihany koa ny sarina laina tamin'ny horonan-tsary ny hira na klipy any député Tseliva tany amin'ny 12 taona lasa. Somary mendrika mamofady moa ilay horonan-tsary na fihetsika na fitafy. Nanambara moa ity ministra ity tamin'ny Enamanjery Rahavavy fa fiainana efa taloha izany ary fiainana manokana tsy misy idirany politika sy ny andraikitra kehitriny ary mety maneho teboka miabo momba ny fivoaran'ilay olona tamin'ny fiainana. Tsy nahasakana ndraisabe nefa izany. Nisy ihany koa ny nampatsiahy ny tsy fankazahoana eo amin'ny ministra ny tontolo iainana sy ny sekretera-panjakana misara ny fandrakofana ala Ramatoa Aingoso Hortensia. Maro nampametra-panontaniana momba ny fiaraha-miasa kanefa ministera mifampiankina. Samy saika nahazo tsikera moa ireo ministra ireo fa ireo no tena voatsikera mafy. Nahazo tsikera ihany koa ny ministra lefitra misahana ny tanora Ramatoa Tahina Ratovy Juliana. Matetika ny verimberina ny teny hoe tanalany foko no ity ministra ity mahay milomano amin'ny loko politika maro samihafa. Andrasana izay fanapahan-kevitra ho raisin'ny filoham-pirenena manoloana ny teo-javatra tahaka izao. Contrat programme mandritra ny enim-bolana culture d'excellence. Ireo no vaombolana nandritra ny fanovana ny gouvernemanta nandritra ny roa taona. Tamin'ny farany teo obligation de résultat. Andrasana izany izay tena ho paikady mahomby apetraky ny gouvernemanta ankehitriny satria tsotra no avy ny vahoaka dia ny vahaolana maharitra. Averina trany fa mbola mahery ny iray alina ariary ankehitriny ny akamaroany litatry ny menaka. Mbola manodidina ny 700 ariary ny akapobe ny vidiny iray amin'ny atody. Misy efa tafiakatra 5 alina ariary ny vidiny tsaribô saika avo sasakeny amin'ny vidiny teo aloha. Saika velotaraina sehatra misy rehetra. Isan'izany ny fizahantany, ny tontolo ny orinasa, ny resaka angovo moa dia io mbola miazo azy io ny momba azy. Manomboka velim-panahina amin'ny mety ho fiakarany viditsolika koa eny na ireo mpanao politika aza. Raha izay ary ny fitsarana teny anivo ny tambazotra tserasera toy ny Facebook dia toy izao kosa ny fanehoan-kevitry ny olom-pirenena sendra ny mpanao gazetina eo any androany mikasika indrindra ireo ministra voalaza tetsy ambony ireo. Ao moa no milaza fa afa-baraka ny gouvernemanta, ao kosa ireo milaza fa ny mpitondra mihitsy no tsy mahafantatra akory izay olona tokony apetraka amin'izany toerany ministra izany. Mibaribary toy ny vaiakantrana ny tsy fahamatorana ao amin'ity fitondrana ity kosa ny sasany. Hoaratsika ny fanampanazavana. Neny raha ny fijery manokana aloha dia merika angamba fa tsy mety izany. Olona efa manana dossier maloto ve no mbola tendrenao fangatsy nisy entretien angatao. Zay izany dia za hoe manao tokoa izany mpanendry amin'izany tokony misy ange izany enquête de moralité aloha zay vao manendry anao fantatra tsara ny amin'ilay olona. Zao manjary ratsy be izany eo anatrehan'ny firenena manontolo eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tena responsabilité io satria io ange ny lalam-panorenana mazava tsara hoe ny prime ministre ny manolotra ny filohan'ny repoblika ny manendry araka ny torohevitra avy amin'ny prime ministre. Donc izy roa mihitsy izany misy défaut. Izy aloha raha ny teny izy hoe tsy menaka izany satria raha
membrany gouvernement tany natao modely izy ary ny tokony andraindraikitra n'izany ny filoham-pirenena satria matoa ilay dossier mivoaka zany tsy haiko loha na misy izy na tsisy fa raha olona hoe mamoaka tsisy an'izany azo mijehan'ny lalàna koa zany dia raha ny filoham-pirenena zany tokony mijery an'izany hoe misy dossier ohatr'izany ianao atao ministra raha amin'ny hevitra manokana ilay izy tokony jerena akaiky zany ary atao hoe raha jerena amin'ny zavatra misy ilay izy atao hoe manala baraka amin'ny firenentsika any zany raha misy ohatr'izany ilay izy zany aloha raha tena normal koa dia tsy mendrika mihitsy satria manana dossier moa zany hoe tombola tondra firenena ihany zavatra tsy hamotika lasa manimba amin'ny firenena zany tokony gambanao mihitsy zany satria lasa manimba ny olona madio miaraka aminy ary zany tena fahabaraka mihitsy amin'ny firenenako fahabaraka mihitsy amin'ny firenena satria mivoaka vahita pirenena zany zava-misika raha zavatra tena mitombona moa zany dia tokony tomporaikitra teraka mihitsy ny filoha zany izy indrindra olondreo amin'izany tsy mety ilay izy satria lasa mampitondra firenenao dia tokony manana image tsara ianao eo amin'ny olona rehetra mahafabaraka ny firenena mihitsy ilay izy sady de plus Madagasikara efa mahantra moa mbola lasa ratsy koa ny imageny eo amin'izao tontolo izao na tsy firenena raha olo-tsika zany noarika hoe iny lerangainy misoloky voavoaka andrano dia afabaraka ko maika ave fa olona mpanjakana olona lehibe zany ve no ataontsika hoe misoloky ohatra zay afabaraka eran'izao tontolo raha izay ary ny fanehoan-kevitry ny olom-pirenena dia manao toivakana ihany koa ny fanehoan-kevitra mahakasika ity gouvernemanta vaovao ity hatrany tsy nisy izay tsy nitsikera tokoa mpanao politika olom-pirenena mahakasika azy iny isan'ny nanao hevitra taminay zao any Androany Maherylanto Manandafy mpandalina politika ka hoarantsika ary ny fanadihadiana eo amin'ny sary sy rindrany sary ny Mathieu Princy fiten'ny filohan-kehitriny hoe ataontsika anatin'ny 5 taona avokoa izay tsy vita tao anatin'ny 80 taona fa dia mbola tsy fahita tokoa aloha izany hoe ministra vavoatendry dia niteraka resabe sahady hoy Patrick Rarimana ao tanatin'ny page Facebookny vao vita passation teny ampandrinoma dia nipotra ny dossier angatsy mba nasiana fanadihadiana matotra ministera stratégique ny Renakibony tany nilasaka ny baiko fa ajanona daholo ary tsy nahazo niditra Brown izy staff vaovao petatoko atsirambina ho ny fanehoan-kevitra mpanao politika ohatra mipetatoko be zany aloha le izy aingana loatra ary za tsy mieritreritra hoe dia aharitra elo io satria faninjana be le hery ao le herin'ireo mpanambola izay nanohana azy ao ny base ny TGV indrindra ao ny hoe représentativité démocratique ny hoe député olona anankiray ihany mba représenté tao tamin'ity anina volanyity fa dia hoe ohatra natao aingana be le izy dia ampidirina fahatany fotsiny ao bon reny moa zany ny zava-nisy hoe ay moa nisy olona tena tsy dia mendrika loatra tafiditra tao dia sarotra be no hoe ahitako ny composition io hoe hitana ely zany indrindra matsin'ireo le ataotsika hoe mpanambola sy mpanankarena izay nametraka ny anazy tao tamin'izao fotoana voala daholo ny ministrany donc tsy maintsy misy réaction koa io ary za manamafy hoe isy zavatra korotana koa eto par rapport amin'ny zavatra efa dia io tsika mahita azy anisan'ny mbola resabe ihany koa ny mahakasika ilay rara Apollo 21 voalaza izao araka ny loharanom-baovao fa misy akaiky ny filoha tafiditra ao anatin'ny indraraha iny tsy famonoana ny tanjona ao anatin'izany hoy hatrany ity mpandalina politika ity fa fibaikona ny filoha ankolaka aloha dia sahirana ihany angamba izy mifahitako azy io koa tena mise en isolement ny PRM ny tiako tenenina amin'izany tsy dia eo loatra le hoe ahoana ny famonoana azy ny vatana fa misy te isolé azy dia lasa président de république manao sini fotsiny sisa zany fa manodidina azy dia ohatrany misy chantage hipetraka zany dia lasa marionnette le zay ny tena hitako tanjona amin'io dia misy aloha zany raha fahinoko azy za tsy afaky ny teny satria zany zavatra mbola secret de l'inspection fa dia zay ny fahitako azy hoe misy an'izay tentative zay hoe ho lasa marionnette sisa le président hita tamin'ity fitondrany ity avokoa izay tsy hita nandritra ny 80 taona ino indray re izao nisy eo manaraka samy manaraka tsara somary aingam-pandeha ny fiaran-dalamby
Nafana kosa ny serasera nataony teo anivon'ny diaspora ao France izay tary ny faniry Soernev tatoato fa isany miandry ny fatongavany Floraduela any France izy ireo amin'izao fotoana izao. Izy ireo moa izay nanamafy hatrany fa mitaky ny fametraha-pialan'ny filoham-pirenena amin'ny fitantanana Madagasikara. Nisy indrindra ny fanadihadiana izay nataony Germain Mbs Alarobia Andra Rakotomalala makasika izay. Raha ny fampitam-baovao eo anivon'ny fiadidiana Repoblika dia ny faefatra amby roapolo sy ny fadimy amby roapolo ny volana Aogositra izao no amonjy fivirina ao amin'ny Université any Medef any Frantsa i Rajoel. Araky ny loharanom-baovao voaray dia isy ny fionany amin'ny filoha Macron 2 andro aorian'ny fivirina io. Raha ny vaovao azo hatrany dia mikasika ny fikasana amono azy sy ny toe-karenan'i Madagasikara ary ireo mpandraraha frantsay no lahadinika ho resana mandritra izay fivirina izay. Raha toka mikasika ny fikasana famonona ny filoham-pirenena tokoa ny tena antony dia tokony atsapa-tena sy ifona amin'ny vahoaka malagasy ny filoham-pirenena io. Manoloana ny fikasany amono filoham-pirenena nataony teto amin'ny firenena ny taona 2024 iny. Tsy tonga ho azy mantsy ny fampiresahana momba izany any ivelany toy izao fa misy antony manokana hoy ny mpanao politika. Na izy koa angeo ny filohan'ny Repoblika so courant igny everina fa mety ho cinéma, mety ho izy azonao na ny olona nanovana cinéma zany sy nampanaovana zalakastine dia verevitra ny filohan'ny Repoblika dia aleo mandeha any amin'ny reny malala aloha hoe ahoana marina ny momba anahy amin'ity raha ty fa mahakasika anahy direct ilay izy. Igny on verra izy ny vazaha ho hitasika eo zany suite logique igny amin'ny arrivéany satria raha sy diso zay mety rapitso izy le 19 sa le 20 no tonga any France zany iresadresaka an'io. Ankoatra izay dia isan'ny fanontaniana mipetraka ihany koa ny hoe mety ho voaresaka ve ilay Îles Éparses atreto mantsy dia fitaka bevava fotsiny no ataony any Rajoel amin'ny vahoaka malagasy hiady anireo nosy ireo mba hiverina amin'ny Madagasikara. Ahoana moa ko ministre des affaires étrangères anao efa sy double nationalité tsony fa efa tena d'origine frantsay napetrakinao eo ministre lehibe ny diplomatie gasy zany olo vazaha ny midiriger anazy ka izay raha zay zany somary miasarotra zany zao ny resaka diplomatie raha ohatra ka hitaky an'io satria mazava ho azy ny tombotsoany ny gasy mitondra ny zo-pirenena frantsay azy eto Madagasikara sy mahasamy France amin'io satria ny tombotsoa la France agnazy c'est normal ane zany. Tsara moa ny manamarika fa dia milaza ny andry any Rajoel sy hitsena azy ny RMDM diaspora ao Frantsa raha ny fanehoan-kevitra nataony faniry Soernev tamin'ny tambajotra serasera. Ny diaspora ao Frantsa izay nanao etsika fitakina amin'ny fialany amin'ny fitantanana ny firenena noho ny fitaka sy ny lainga ary ny fampahantrana manara-penitra any Madagasikara. Raha ny fampitam-baovao avy amin'ny fiadidinan'ny Repoblika dia ny 24 ny volana Aogositra izao no iona amin'ny diaspora malagasy ny filoha Rajoel. Andrasana arak'izany ny toy ny vaovao. Anatanteraka etsika miavaka kosa izay karakarain'ny vehivavy tiky Madagasikara ny sabozy ho avy izao etsika tsy natao anavana fikambanana moa izy ity 5 kosa iantsoana ireo mitovy fomba fijery amin'ny antoko tiky Madagasikara makasika indrindra ny fitantanan-draram-pirenena. Paratsika tanatiny ity fanadihadiana manaraka ity ary ny andindiny makasika izay tateriny Germain Mbs Alarobia sy Andra Rakotomalala. Roson'dy amin'ny famondronan-kery ho an'ny vehivavy tiky Madagasikara ny sabotsy izao no fotoana ao amin'ny kianjan'ny finoana magrobe oririka manomboka amin'ny 7 maraina. Fionambe arahina alavolo no atao izay anasan'izy ireo ny mpikatroka tiky Madagasikara sy ny mpikambana eo anivon'ny RMDM. Hiavaka tanteraka ny fionana ny sabotsy izao satria alavolo no atao raha eo ihany koa ny fampionana ireo vehivavy mitovy fijery amin'ny antoko tim manoloana ny toetra raha-pirenena sy ny fomba fitantanana ny firenena amin'ny ankapobeny. Amin'ny fiakarany vidim-piainana izay tena hoe tsy takatry ny fahefa amin'ny vidin'ny malagasy tsony dia nanapa-kevitra zany ny vehivavy tiako Madagasikara hoe mba hiala voly zany ao amin'ny kianjan'ny finoana ao magrobe oririka. Novidiana zany ilay toerana hoe ao no atao satria ao zany ny akaiky zay tsy manam-bola hoe entina atao firena mbola andeha tomobile ny sakatsakana koa tsy fantatra izay azo eny an-dalana dia hoe aleontsika hanapa-kevitra dia atao amin'ny kianjan'ny finoana no atao le fitsangatsanganana sy fialam-boly amin'ny sabotsy 20 Aogositra manomboka amin'ny 7 ora maraina zany dia efa misokatra ny varavarana ary mandrapariva ny andro zany le fialam-boly ataonay ao. Ny antoko tiako Madagasikara zany dia manana rantsana be da be ao izy ary ao anatin'izany koa ny RMDM izay
ao anatin'ny tanteraka ny vehivavy tiako Madagasikara. Zay zany tsy manakana hoe vehivavy ihany fa tena tsona daholo izay olona rehetrarehetra hoe mitovy zany ny fomba fisainana aminay vehivavy tiako Madagasikara izay ao anatin'ny rodoben'ny mpanohatra eto Madagasikara dia antsona daholo zany ireo fa tsy misy hoe vehivavy ihany ny ao fa na tanora na vehivavy na lehilahy na antitra na iza rehefa mahatsapa tena fa hoe miaraka amin'ny vehivavy tiako Madagasikara ao anatin'ny RMDM dia tongava daholo zany amin'io asa-botsy io. Raha ny antontanisa azo farany dia efa mananika ny 3 arivo ny mpikambana eo anivo ny vehivavy tiako Madagasikara eto Antananarivo renivohitra ankoatra ny any amin'ny faritra manodidina Antananarivo. Isy ny fifanankalozan-kevitra arahina dinidinika mandritra ny fotoana izay oravahany mpanao zavakanto maro samihafa. Targetra atrandry ny anamafy ny firaisan-kina ho an'ny mpikambana sy ho fanamafisana orona ny antoko tiako Madagasikara satria ny tonga miaraka ny fanombohana ary ny miasa miaraka ny fahombiazana. Mahatsiaro atao ankilaba kosa ireo komina noho ny fanaovan'ireo olomboafidy sy olomboatendry farany ambanjavatra. Saika solotena moa ny tonga nanatrika ireo lanonana samihafa eny amin'ny komina raha misy izany fa tsy ireo tena nahazo ny fanasana fampandrosoana ny fandresahana. Raha vorazafy mahinina tokatra marolahy. Fomba iray fa ny olomboafidy sy ny olomboatendry mampiseho ny fahavonona ny ampandroso marina ny firenena ny fanatrehana ireny hetsika mifandraika amin'ny vatana sosialim-bahoaka ireny. Isan'izany ohatra ny famelabelaran-kevitra sy adi-hevitra mikasika ny tsy fanjarian-tsakafo, ny miralenta, ny reny sy ny zaza sy ny maro hafa. Tsikaritra nefa fa matetika mihitsy no tsy tonga manatrika ireny karazana hetsika ireny ireo olomboafidy sy olomboatendry tena tompo-toerana fa solotena hatrany no alefan'izy ireo manotrona sy mandray fitenenana. Indraindray aza tsy misy tonga manatrika akory raha tsy alohavana fampilazana akory izany. Vokatr'izay dia misy mihitsy ireo hetsika voatery foanana fotoana farany. Saika mitaraina noho izany avokoa ny ankamaroany ireo fikambanana tsy miankina sy firaisamon'am-pirenena ary ireo mpisehatra ara-tsosialy enina hatramin'ireo olomboafidy eny fotony azy. Tena mahatsara hoe rehefa mba misy zany ny fahitsoana avy aty amin'ny komuna dia hoe izay tena tompon'andraikitra voalohany amin'ireo tompon'andraiki-panjakana ireo no midiny aty dia iny zany ahafantarana hoe mahatsiaro anay aty amin'ny komuna aty fotony ny fitondram-panjakana. Misy ihany koa ny hoe fametrahana amin'ny lanjany ihany koa angambany ho anay ben'ny tanàna ety fotony. Ny raha ohatra fotsiny manko hoe solotena ihany no mandeha dia mahatsiaro ihany zahay ety amin'ny komuna hoe miasa rery tsy misy ray aman-dreny pia, tsy misy ray aman-dreny mba miaraka misalaha aminay amin'ny resaka fampandrosoana satria aminay zany fikambanan'ny komuna manome Madagasikara ray manontolo ka tsara ihany hoe mena lanja ny komuna satria miainga avy ety fotony foana ny fampandrosoana sy ny zavatra ilain'ny mponina rehetrarehetra. Raha aty amin'ny tany mahantra sy tena farahidiny toan'i Madagasikara dia tsy ho vita mitondra irery ny asa fampandrosoana fa tena ilaina sy manandanja ny fifanomezan-tanana amin'ny sehatra tsy miankina. Izy ireny indrindra aza no tena mahita maso ny zava-misy marina eny fotony. Ny fanatrihan'ireo manam-pahefana isatsokajiny ireny hetsika ireny no isan'ny fomba hampahafantaran'ireo mpisehatra ara-tsosialy ny zava-manjony malagasy any amin'ny tany lavitra andrinany. Ireny ihany koa no fotoana anoloran'izy ireo sosikevim-pampandrosoana sy anaovan'izy ireo atsisika. Rehefa tsy vonanatrika ireny ireo olona nampindramin'ny vahoaka fahefana dia na mamiasa anjambany fotsiny satria mety tsy hifanaraka akory amin'ny tena zava-misy ny travotra-petra ny tantanana ny faritra, ny distrika na ny komuna misy azy. Yes, Nandriamalala sy Manoran-Andriamalala kosa indray no hitatitra aminao amin'ny natin'ity fanadihadiana manaraka ity ny vodoatiny fandaharana miara-manonja ho an'ny androany. Ny ompana besaka tamin'ny raharam-pirenena ny momba ny fanovanan'ny governemanta anatin'ny governemanta raha fehezina ny fandaharana ho an'ny androany. Fanadihadiana ary. Tsy ampiovana inona na inona ny fanovana ny mpikambana anatin'ny governemanta Tsaik Christian raha tsy ny filohan'ny repoblika mihitsy no miova hoy ny fandaharana miara-manonja androany. Saika mbola mahaberesaka eny anivon'ny fiarahamonina eny mantsy sy ny fanovana ireo minisitra ireo sy ny vidanga ny vidim-piainana andavanandro. Raha kely le fampanantanana nataon'le filoham-pirenena hoe afaka 3 andro tsy misy maziva sa misy inona hidina ny vidim-piainana mahagaga nefany ny alahadina teo amin'ny fanorana le gouvernemanta izay mariako eto fa ho anay rem-pisehatra any amin'ny faritra efa tsy ny rem-pianakaviana tsy vahaolanay tompoko ny fanolonareo gouvernementanareo na hosolonareo 100 arivo roa taona raha tsisy ninona vita teo rina ny foloha
zay nametraka an'ireo sy manendrendreo gouvernemanta ireo filoham-pirenena tsy manaraka ny lalam-panorenana inona moa zany no atenany vahoaka malagasy na hosoloana indroapolo ara ny gouvernementanao ho anay vahoaka amin'ny sehatra ara-tsosialy any ambany sy vahoaka majinika tompoko tsy mahafantatra tsy de io zany tsy de hoe lara-pamehana aminay faloana gouvernemanta satria araka ny tena hoe diversion fampandriana drisan'ny vahoaka malagasy fampatoriana azy fotsiny io anadino fanahitainany mividim-bary tsy hovaovanao mividina arina moa dia ametrahako kely fanamarinana kely miala tsiny raha velanareo hoe ho an'le ministra vice ministre med izay herinandro melohany amin'ny nanendrena ny ramatoa io nanaraka kely amin'ny resaka io moa ministra Facebook no fahalalako anazy satria tany anaty Facebook any nahita anazy herinandro melohany nanendrena azy nitatatatra momba ny resaka arina sy ala io nanaraka tsara satria rempianakaviana dimanjato tompoko raha mangotraka sisa vitany amin'ny sarbo raha mahavita ary zany mangotraka fotsiny le rano dia manampy dimanjato indray andrahoana vary 3 efatra arivo ny ray andro tsy zakanay zany. Anisan'ny nandray anjara tao anatin'ny fandarana ihany koa androany ny avy amin'ny antoko FNL. Manahy mafy izy ireo fa mbola mety ho mafy noho izao ny zava-misy eto Madagasikara raha izao zava-misy izao no doniana sy fakafakaina. Ny gouverneur zay mapara dia tena nilaza mazava tsara mihitsy hoe raha TGV daholo no mitondra zany hoe tao anatin'ny gouvernemanta dia tsy ohatr'izao Madagasikara. Dikan'izany zany dia ry zareo tena ny andrandramafy ny fanovanana izy io manomboka any prime ministre prime ministre satria TGV ny resahan'ny gouverneur raha TGV daholo izy no mitondra ny tany sy ny fanjakana eto dia tsy ohatr'izao Madagasikara. Dikan'izany le tsy TGV zany ao anatin'ilay fitondrana zany eo ireo IRD na IRK rehetrarehetra zany dia vato misakana ny fampandrosoana ny firenena satria raha zareo TGV rery dia efa lasa lavitra be ngamba le firenena ny fieritseretana azy vato misakana angeza be reo nefany ankehitriny zany na milaza fa tsy diso fanantenana ary zareo dia hitantsika fa tena diso fanantenana izy raha ny hevitra naposany teo aloha satria tsy mahatratra 500 akory ny TGV ao anatin'ilay gouvernemanta ary nampidirana introduit vaovao indray filazany azy nampidirana olona tsy TGV indray ilay ministra ny akamarony dikan'izany zany dia hoe mbola tsy androso kokoa noho izao indray ve zany ny firenena raha ny hevitra ny mapara satria aminy dia tsy mandroso ny firenena raha tsy TGV daholo no mitondra ny tany sy ny fanjakana ary mety zany ny antony andokoana orange ny tapitanety rehetrarehetra mba heritseretina fa tokony hitondra fampandrosoana betsaka ilay loko orange zany. Ny filohan'ny Repoblika moa dia laza ny alahady lasa teo fa miompana betsaka amin'ny asa ity gouvernemanta vaovao nitsangana ity ka andrasana ny ho famarinana izany na hijanona kobakambava sy fampanantenana bokaty toy ny mahasatra indray. Tapitra ny fampahalalam-baovao izao alina izao fa mialohan'ny tena isarahantsika dia ho ampatsiahivoka anao vetivety alohan'ny fandaharana ho arahanao eto amin'ny fahitalavitra ny MBS. Vao tapitra ny fampahalalam-baovao dia andeha ny fandaharana Global News fampitinana ny maresaka iraisam pirenena. Aorin'izay kosa ny fandaharana Sahila Zao ka vahin'ny Clémence Ararnirina sy Lelira Farala ao anatin'izany Iludge Andriamaharo olon-tsotra. Aorin'ny fandaharana Sahila Zao nisy ny horonan-tsary mitondra ny lohanteny hoe Dragon Kingdom. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray ary tomboky lasy tomboky vavy.